Ny solombavambahoakan'i Madagasikara Rossy aloha no hiantrano ato anatin'ny fandaharana amin'izao atoandro izao. Miarahaba an'i Rossy dia misaotra indrindra manaiky ho vahiny aloha satria betsaka ihany ny resaka samihafa tokony hiarahana aminao. Ya, miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano, misaotra ny radio Free FM manaiky tsy maka vola Mba hitenenana hanaovana tatitra ho an'ny olona zany. Amin'ny maha solombavambahoaka moa no tongavako eto a, be dia be ny mponina eto Antananarivo no miantso na miteny amiko zany amin'ny maha solombavambahoaka hoe inona marina ny zavatra mitranga fa ohatran'ny hafahafa be le izy. Ny mpitandro filaminana moa vao mainka mampihorohoro. Enao tena niresaka mivantana mihitsy tamin'ny Général Florens Rakotomanana, inona ny resakareo? Izaho vao nandray ny fitantanana ny zavatra io ny Général dia izaho no nantsoiny voalohany. Izaho hozy tsy manaiky intsony ny hanakorontanana na handorana na handrobana an'Antananarivo. Tamin'izy vao tonga teo amin'ny CIRGN izany. Izaho nanome toky azy fa raha izahay Tsy hiditra amin'izany mihitsy satria izay no nametraka an'io filoha io teo, izay izany hiaro an'io tamin'ny vao vao nanomboka hoa a! Fa izao kosa no teneniko taminy, satria antoko mitondra olona, mitondra vahoaka, ndao tsika hifampidinika raha misy ny fihetsiketsehana, toy ny firenena demokratika rehetra ary araka ny voalazan'ny lalàmpanorenana, zo ny maneho, raha misy tsy mahafaly anao dia tokony afaka milahatra ianao fa tsy manimba zavatra. Any Frantsa atao zany, any Cote d'Ivoire atao zany, hatraiza. Fa izao kosa hoa ny nangatahako ahy mon général, traceo ny lalana de temory ny sisiny a, de aleo le vahoaka haneho ny heviny a, de miafara any amin'ny kianja anakiray ohatra, de misy sono be eo de manao tatitra eo izy. De rehefa tapitra iny a de samy mody afaka ny fony, amizay tsy misy olona sorena zany hoe tsy afaka manao hevitra. Matoa ny olona lasa any amin'ny zavatra hafa ny fanehoan-kevitra satria tapitra ny resaka normal. Hiverina amin'ilay zava-mitranga amin'izay dia hanazava sy hiteny amin'ny olona ho tatitra amin'ny maha solombavambahoaka inona moa izao zavatra mitranga izao. Nandray fitenenana tao amin'ny assemblée ary niteny aho teo imason'ny mpanao gazety sy amin'ny assemblée hoe miala tsiny amin'ireo zaza Ankizy, mety nahita ny violence na ny herisetra tam télé. Niteny aho tsy mety reny rankizy, tsy fanao reny, aza manao an'ireny am mpitandro ny filaminana fa tsy Rossy daholo akory nareo. Fa Rossy nanao azy? Ah, za nanao ary nisy nandeha hatramin'ny teny maloto ka ialako tsiny amin'ny ankizy ho aho a sy ny zaza. Fa maninona nefa no tonga amin'ireny? Satria tapitra ny teny madio. Tapitra ny fifanakalozan-kevitra, tapitra ny fanazavana, tapitra ny fanazavana lalàna, tapitra ny fitenenana isan-karazany, voatety ny radio fa tsy miheno mihitsy le olona. Ka rehefa tonga zavatra nitranga amin'izay, tamin'ny alina tena mbola naporofo hoe tsy miheno le mpitandro ah, tena filaminana. mbola tsy mi- ary mbola manohy izy hatramin'izao. Ka za tsy hoe miala tsiny, misy manko manoratra am gazety indray, ty gazetin-dRavalomanana mpamandalitra olona ity, dia ty gazety anakiray ty koa, dia ty Norbert Maintibe zay mitety radio milaza fa nifona tam Florens, jamais de la vie, Rossy tsy mifona, fa j'assume tout ce que j'ai fait, reny nataoko aho dia fananiko, satria raha tsy reny tsisy mpiresaka iny, eritrereto hiteo manao ahoana tompoko, miangavy. Tompoko Aiza ny ny mandat sy ny lela-paladia sisa eh. Aiza tompoko ny mandat anao Efa hitanao vola manao cagoule ko mandat inona no entiny eo Fa alohan'ny nakanesanay teo zay no nahatara ahy Mbola niantso ny magistrat zay Nareo ve namea mandat an'io Raha olo dininy aho manana fianakaviana faran'izay zokiny indrindra manana grade za tsy tia manonona anaran'olona Nanontaniana misy mandat ve Na naka anona ve reo naka an'izao ve reo Tsisy an'izany Tsisy eh. Za tonga teo zany sur fa illégal le izy. Tsy ara-dalàna Ah, iverenako farany aloha taperiko ilay teny amin'ny assemblée. Rehefa vita ny fialan-tsiny tsy nifona aho. Fa miteny kosa ny ankizy dia ifonako satria tsy fanao ireny rankizy, aza miteny ratsy. Aza manohitra mpitandro ny filaminana. Fa ny anay asanay no nataonay. Rehefa tapitra hoy aho ny teny madio, tapitra ny fifanakalozan-kevitra, tapitra ny fitenenana tsy mety anie izao nefa mbola manao ihany izy dia tonga amin'ireny izy. Dia ohatr'izay koa resaka manifestation. Rehefa tsy avelanao ilay olona haneho ny heviny Fa anao eto tany ary za mbola mamerina indray mandeha eto, ameo lalana izay, aiza ny lalana, sa be dia be ny olona sorena, na eny am digy ary io tsy maninona, tsisy hamaky tsena izany eto, zavatra mitranga amizay tonga amizay hitatitra zany eo inona zavatra mitranga, fa noho ny général Florens an, miala tsiny aho rahalahy fa voateny hanonona ny anaranao na dia mifankatia be ary tsika, fa noho ny mampihorohoro olona rehefa hanao mission izy, Tsy vao voalohany io. Raha vao misy mikorontana kely eto amin'ny firenena, misy tsy mandrimandry le tany de hozy izy, misy Antandroy be dia be avy any atsimo mitondra kalaza sy mitondra antsy maranitra ho hiakatra eto Enimpolo Antananarivo. ozy eh. 60. Efa mihorohoro le olona. Inona olona andeha hijinja vary any Ambatondrazaka le izy. Tonga indray ny tamin'ity, hisy mardi noir ho averin-dry Mapar ny Androba sy anona dia Makatso efa misy andian'olona miomana amin'izany. Efa vendredi tsika aiza e? Vendredi maninona magnifique, milamina Antananarivo tsisy ininona izany io. Porofon'izany raha ohatra ka niresaka izy izany hoe député Lanto Makatso Makary, tsisy na lehilahy iray akory aza niaraka taminy, nefa ankalazaina misy gros bras e, misy inona, zay tsy manana an'izany fa raha ohatra hoa manifestation démocratique zay mi-revendique kosa aleo zay hiteny raha ohatra ka misy tsy mety fa miangavy fiaraha-miasa Antanandroa amin'ny maha solombavambahoaka Hanao tatitra amin'ilay olona ve zay 11 ireo ve raha hanao tatitra zay? Aiza ny trano omby an'ireo? Zay anie mahatonga anay mankany amin'ny radio e. Ary fadinay kosa ny namory. Asan'ny antoko ny mivory, isaky ny mivory ny antoko dia mandray téléphone. Asan'ny antoko tompoko ny mivory, zay manomana ny fifidianana maire eran'i Madagasikara, mille mahery ny maire arotsakay. Reo mille mahery reo an foibe no mandray antanana anareo fa mahantra kely le olona nefa misy vola aloa, misy affiche atao, hisy t-shirt atao, voatery ho tantaraina daholo ve moa ty rehetra rehetra ty, misy pré campagne atao, zay tsy miafina amizany fa zao ny gasy tsy tia an'io resa-bola io. Tonga amle tatitra amizay aho zany ho anareo mpifidy, nareo vahoaka any tokantrano, ny zavatra mitranga dia misy campagne fanaratsiana ny député mba handravana azy, efa ela io no nanomboka, Efa niteny an'io aho raha raha tadidinareo za Tadidiko a. nanondrona nanondrana teny amin'ny assemblée voalohany, tamin'izany le filoha dia efa tsy tia an'io assemblée io satria tsy manana député ozy na ray ary. Ary fantany fa tsy ho voafehiny io. Fantany fa tsy ho Na ho voafehiny ela io. na ho haingana. Dia nitondra vola izy tamin'ny androny, nanambatambazana isaky ny nanasorana ny Mapar tao. Tamin'izay aho nitezitra voalohany. Ho vitanareo mandritra ny dimy taona ve hoa io alamino a! Satria arakaraky ny Fa androsoan'ny fotoana ny izay hirosoan'ny indrindra, vola aloha alamino ny a! fianakaviana politikanao Andriamatoa Filoha. Miresaha nareo any ambony any fa le député aza atao an'izao fa sady hanala baraka anay ity no tsy ho vitanareo dimy taona izany io e! Isan'andro izany ianao dia hitondra isaky ny vote ianao dia hitondra tsy izany za tsy nampianarina an'izany. Za madio mangatsakatsaka, je défie quiconque chercher hoe taiza no naka vola dia iza no nanome, mivoaha ho jereko. Ny zava-mitranga zao zany rankizy sy tsika any an-tokantrano dia campagne médiatique hanaratsiana ny député mba tsy hitiavan'ny olona azy maizina Ie. ka mba hitenenany hoe ravao any reo fa olona mpangalatra mankatsy. Za malahelo Izay an'ireo efa député hita hatramin'ny namako. voalohany mihitsy satria vao nanomboka le déchéance dia efa Ka nisy ho mafimafy an'ireny. izy ato ho ato satria Ay. nivory ireo. Ah. Namory mpanao gazety izy, nanome vola mpanao gazety izy. Tsika koa mba manana olona any akaikiny ihany izay mba tia antsika ihany. Fa ampiakarina le izy ary zaho anisan'ny ho haratsiana ao anatiny, Lalatiana mpanao gazety ao anatiny, ho brouillena ny radio any anatina inona ity toby, anatina toby. Ampiasaina doly amizay zany ny retraretra fa mi-panique le pouvoir. Izany hoe nisy fivoriana Nisy mikasika an'izay, fivoriana, nisy nandray mampatahotra manko vola. izany tenin'i Rossy izany hoe Misy mandray vola. misy mivory izany Ah, mi-conspirer amizay hoe ndao indrindra. atao Fa an'izao za sy tsy izao. miteny hoe Ny miaramila na ny polisy na ny zandary na ireo responsable ireo, izay kosa tsy marina. Fa misy atokotokon'olona ao anatin'io fitondrana io izay mihetraketraka, izay tsy baikoin'ny, eto aho dia mamerina indray mandeha hoa an, tsy fanao ny manohitra ny mpitandro filaminana. Za manaja tanteraka ny tafika, manaja ny institution, fa za député fa aza ny voloko no jerena. Izay zavatra mazava izay. Ka ny zavatra mitranga zao misy olona manao hetraketraka de miteniteny foana manaratsy olona na mandainga mihitsy. Ny tanjona de tsotra ihany, haratsiana ny député de horavana de hosoloba hosoloina assemblée Ka constituante. maninona raha ravana ilay député tsy mety? Za tsy matahotra an'izany averena, vao maika tian'ny olona raha zao ny averina ny fifidianana mitombo reo. Nisy fitenenana hoe ro Rossy tsy mnanao tatitra amin'ny mitety radio anie zao fanaovana tatitra fa tsy hamory vahoaka. Isaky ny mamory vahoaka na misy olona mivory kely ao tokotaniko aho dia antsoin'ny général Florens ary hono lisany zao, ialahy aho dia Lalatiana dia Rolly. Tsy mbola niara-nivory tamin'io Lalatiana io na indray maraina Lalatiana ary. amin'io miteny ato anaty radio. Nefa Lalatiana miteny amin'ny radio dia niteneniko izy mon général. Misy olona mandainga mpame information anareo ary eo eo ny antony nahatongavako eto androany. Fitahan'ny olona ny Général Florens, fantatro ny mpame renseignement azy fa reo le fikambanam-boto aty ambalam-bahoaka hozy ny fiantsony azy. Tsisy valam-bahoaka zany rangah, valam-bahoaka zany ange fefy an de omby no atao anaty fefy fa tsy ny olona. Ety am bas quartier ety zany an misy fikambanana mampitahotra olona ao ambony ao. Ampitahorindreo izy an de manao action izy. Tonga am resaka lanto amizay tsika. Inona moa ny zavatra nitranga? Tsy manara-dalàna iny zavatra iny satria ra ra raha ohatra iny ka nanara-dalàna, raha ohatra ka nanaiky le olona de savaina moramora le olona, na savaina ary iny tsy azony nentina ny zavatra tao anatiny. Marina fa tsika malagasy tsy tia an'io resaka vola io fa za miteny aminareo raha izay vola tao anatin'iny tsisy fotony iny. Raha ny vola nividiananay vary nizaraina tamin'le tondra-drano be iny, zay enina mianadahy teto Antananarivo samy nahazo roa camion avy, kidoro éponge amin'ny camion, menaka amin'ny camion, ny vola nentina nividy an'iny Mbola be lavitra noho iny fa tsisy miteny fa tsisy tsy heloka ny mitondra vola satria tsy maintsy mila vola ny rehetra rehetra ary raha hiditra amin'izany ah reo vola entindreo amin'ny sakaosy avy itondran'ireo bois de rose avy any makaiza daholo moa hatramin'izao nge le bois de rose ne ka tsisy mpiresaka ô re vahoaka le milliard entin'ireo resahana fa tsy fatim-bola Milliard kely mivoaka iny amin'ny ah trésor hoe zay zany anie ah. fikambanana e misy an'aliny ato anatin'ny mapar ary mbola misy hafa noho zay. Raha hanao zavatra eran'i Madagasikara na hanomana fety fotsiny ary, za Rossy kely ty ara manomana spectacle, 200 millions manomana spectacle e! Marina izany. Miala tsiny e! Nefa ny vidim-pidirana zavatra kely satria tianao le izy. Ka za zany a hiteny amintsika mi- milamina Antananarivo, tsisy Tananarivo mikorotana zany eto rangahy e, ny mpiantsena miantsena, mpivarotra mivarotra, ny ankizy mianatra, Tsisy an'izany noir noir zany eto. Tsy manana an'izany gros bras zany zay mivorivory. Fa marina kosa fa niteny tamin'ny zoky rehetra zay hoe aiza raha ohatra ka misy tsy mahafaly anay kosa, zonay ny maneho hevitra. Aiza ny lalana anehoana hevitra, omeo terrain zay a! Fa raha un million ana olona voavoakanay eto Antananarivo raha zay mapar fotsiny. Raha miteny amin'ny olona fotsiny zay ry vahoaka reto zay député hanao tatitra inona marina ity mitranga eo Tsimbazaza ity, iza no hahasakana anay amin'izany, zonay izany. Fa tsy hisy hanakorotana izany eo. Fa zao kosa misy olona tezitra be dia be eto tsy anay. Anjaranareo fanjakana no mampitony azy ka raha migafy izy na manao an'izay ataony any izy zay tsy tompon'andraikitra. Zay kosa aloha tsy afeniko an'i Général Florens, be dia be ny tsy faly nefa tsy ato anaty antokonay. Dia mi-demerde ianareo. Ny resaka farany ho ataoko angamba dia ho faranako izy ity an, mitonia tsika fa miomany tsika haneho hevitra amin'ny fomba demokratika, mbola hiresaka amin'ireo zoky ireo ihany aho, omeo toerana izahay. Encadré ohatran'ny nanaovanareo an'i Lanto teo fa tsisy sahy migafy zany raha raha mahita Raha mahita an'le anareo cagoule miaraka amin'le fotsiny ary cagoule sy le tsisy sahy fitaovam-piadiana migafy. eh. Ny vaovao farany zany an dia efa niteny indray izy iny fa misy basy. I hisava député indray zany izy io zao fa dia miomanina ireo député namako rehetra ireo Tsimbazaza ireo fa misy manely tsao indray any fa misy basy any anaty tomobilinareo ka dia hisava izy ireo. Aa de zay ah no vaovao farany ampitaina, za moa tsy mitsahatra mbola miresaka aminy satria za tsy manana alahelo aho. Tsisy miaro ny tafika sy ny miaramila sy ny polisy ohatr'ahy raha eo amin'ny réseaux sociaux fa raha vao misy manaratsy eo za manao aminy. Fireneko tsy ambanin'ny firenen'olona. Fa kosa le mampiasa an'le izy amin'ny tsy ara-dalàna, voa nareo satria mbola tsy nanao action le olona, tsy nanao niniana de nosamborinareo. Raha navelanareo, raha ohatra ka tena hoe nety nanaovana corruption iny, mba nandrasanareo izy hanao ze tolorany azy teo, ka iny nefa tsy ho atolotra mihitsy fa iny ange anaovanay ze anaovanay azy, zonay mihitsy, na taiza iny nalainay na taiza. Ny euro anakiray anie zao otrinona raha manakalo euro olitra ny namako avy any andafy any ndana lesy alaivo ary amin drakoto le le vola tsy zay le izy e fa fa marina ny gasy tsy tia an'izany resa bola zany manko tsika be be De fialonana de vetivety ny mitaritana an'le resaka ary makany any zany ohatran'ny amerika any ohatr'izany izy raha miresa bola zany tonga de miteny izy hoe zao mille mahavita meeting zao mille tsika tsy miteny an'izany mihitsy ka ao anatin'le fanaratsiana sy fanalam-baraka ny député ireny zavatra ireny. Ary hamaranako azy moa izany dia mirary soa ho an'i Lanto izay mbola marary izy. Mbola misy koa amin'ny Facebook mbola miteny hoe tsy marary io fa manao sarina. Lazaina hono fa maty ny Za miteny machine. aminao fa raha ohatra ka ianao no teo, za lahy be ty ara tsy nataty fa mandositra. Fa tsy lacrymogène tsotra ny teo. Zavatra kely boribory anankiroa izay izy an, karaha vao mipoaka izy. De mamoaka setroka, tsy mandatsaka ranomaso, za tsy nitomany mihitsy anie teo fa tonga de any amin'ny tendanao Any any amin'ny no tenda, tapahany ny ie. respiration anao. Ah. Tsy afaka miaina ianao zany fa lehilahy anao raha tafajanona. Ah mafy kosa aloha le fitaovan'ny zareo. Ary misy vovoka kely zay alefan'ny zareo, zay le tafiditra tao anaty tomobila ohatra varamena be zay izy. De miditra teo amin'ny varavarankely avy aty amin'ny ilany avy aty no nivaky le izy a. Iny na isan'ny nasempotra ny Lanto. Lanto dia as- asthmatique. Le anankiray tsy asthmatique, izy asthmatique de zay no navoa azy mafy zany. Ka Hoe mirary manao cinéma hono nareo fa tsy marary Eny, mafy zany izy. Za miantso an'le behivavy reny mba mietreha ndre mandeha ndreo gendarme G6 sy ny mafy iny ireo. Za mbo nitetateta niditra na nanao zay nidirako any akaiky le tomobile mibahana an'le ngeza be fa tapata hatramin'izao folaka daholo na tanako na inona Ary marary ahy. maninona hono nareo mimenomenona amin'izay lacrymogène kely iny nefa zany ihany nataonareo ny zanak'i dada hono tamin'ny tolona tamin'ny transition reny. Le zanak'i dada aloha tokony tsy hiteny mihitsy fa miaraka anie izy zao, izy nge zao nanao sonia an'io e. Matoa Guy Rivo sy Hanitra nanao sonia an'io a. Sy ny Manaiky député an'io, andretra sy ny ray député manontolo, andretra, ah. député Tiako ty a. Madagasikara ray manontolo, Zay ah. mifankatia, ny hevitra no tsy itovizanay fa zay mifankatia ao amin'ny assemblée. Tena mifanaja mihitsy amin'ny député an'i Ravalomanana zay. Fa le olony tsy voafehiny, izy anie d'accord amin'io e. Izy koa ma miteny fa tsy manara-dalàna le le filoha Hery Rajaonarimampianina, izy nanao sonia fa Fa izy mialà hono io. tsisy idirany amin'io ko. Manao izy e! Manao izy, ao mihitsy, ao mihitsy dada, henjana be dada fa sady nasiany ny tary ary voany mafy mihitsy président amin'izao fotoana, voany dada be dia be ianao fa malahelo anao aho. Fa raha amin'ny ara-dalàna, raha mandeha amin'ny ara-dalàna ny fitsaran'ny HCC, tsisy azo atao amin'io. Rehefa miresaka amin'ny ankizy aho moa dia manazava hoe inona moa zavatra mitranga amin'ny ankizy hoa satria be dia be ny ankizy mieritreritra fa tanora kely za ty. Dia sangisangin'ny mpianatra mitangorona eo amiko eo izy dia mitehaka izy fa inona ity député dia azavaiko aminy io hoa dia ohatran'ny baolina. Ny baolina dia misy règlement. Raha raisinao ny baolina nefa fotony atao dia main ianao. Raha mamely ianao Dia saziana ianao dia satria saziana main, dia mena mivoaka. carton ohatra na Zay mahazo mivoaka. an'ilay filoha amin'izao, tsy nanaraka an'ilay règlement an'ilay baolina izy dia mahazo carton rouge, dia hozy izy le specta miaro azy hoe mbola vao misasaka kosa ve ny match dia asorinareo Zay izy ka indrindra ianao manko. tsy Mbola nanara-dalàna, vao herintaona sy tratra ianao, tapany. tratra ianao. Ny fiarovan-tena tsotra ny nataony izany dia hoe tsy ara-dalàna fotsiny, tsy ao no tokony hitoriana fa any amin'ilay autorité anankiray izay tsisy. Raha mety zany zay dia ho resiny ny député. Raha tsy mety zay, zay no nataony. Tsy manana n'inon'inona izy. Izy tsy niteny mihitsy hoe tsy nanao. Ka tsy nanao anie izy e. Tratra izy. Tratra tanteraka mihitsy izy. Tsy nanao. Professeur Zafy Albert, ray ampahazaton'ny nataony io no nataony. Nefa Nefa izy tratran'ny empêché. empêchement izy. Zay zany ny fandehany ka. Rossy a, inona ny hevitrao na ny hevitrareo solombavambahoaka raha ohatra ka satria amiko tsy tsy mandeha kisendrasendra hoa iny tenin'ilay solotenan'ny PNUD eto amintsika iny Ramatoa Fatma Samoura hoe misy azo atao miaraka ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny fifidianana législative na ny fifidianana solombavambahoaka any hoe mieritreritra ny rava ny antenimierampirenena Efa ihany. ela izy no nanao an'io ary za namerina isaka mivory le député le mampara le Le miteny hoe andao hakany fa zao mantsy a, aleo avoaka amizay secret fa ty nge za fa tsy mieritreritra ny tenako hoe mbola hanohy an'io aho fa efa ela aho no nataony tsy député satria tsisy fanajana ahy mihitsy tao, za tsy mbola voaasa zany ho any amin'ny ambassade e! An fa le député le manaiky tambatambazana reny no entiny ary za koa za koa raha resaka cocktail tsy de misy raharahiako azy loatra fa fiainan'ny olona ety an-tanàna ety ny ahy resaka lalan-kely no iadivako. Fa efa ela izy a no nikasa handrava an'io de maladroit le fandravany azy, zany hoe tsy le olona miara-miasa aminy koa moa olona miavonavona fatratra, ohatran'i Rabarinjaka zany anie ray kilasy tamiko fa miavonavona anie zany, manao teny an'avona de na le olona niaraka taminy ara niala taminy daholo, le HVM député nefa miaraka aminay daholo zao, leo ny avonavon'le olona manodidina azy. Ka tsy vaovao zany le vahoaka hoa, vao nanomboka ity an de efa nieritreritra izy ary jereo tsara ny lalan'i Ravalomanana, miala tsiny manonona ny anaranao fa za tsy te hanonona ny anaranao mihitsy, lazain'ny olona fa tsy tia anao aho manko tsy any le olana, fa io lalan'ny tompony io no arahiny amzao fotoana zao. Io anie no nataon'ny filoha teo aloha e! Ravany an, dia avy eo izy manana député manaraka azy amin'izay an, dia mizotra ny raharaha. Fa ny zava-doza amin'ity tsy mitovy amin'izany satria nen'ilay rangahy ity ilay olona nanohana azy mihitsy no nasoriny. Nefa ny lalàna rehetra hofidianao tsy maintsy ireo no hifidy azy. De nisy ampahany zany nanao hoe andao a ingo atao mingosy zany le député mapar hoe za de mingosy fa tsy ho tia an-dRajoelina fa hiaraka aminao de ze tsy tia an-dRajoelina no raisina. Zay hoa. Fa maninona tokoa nareo raha ohatra ka nanaiky niaraka taminy ve tsy nety e? Mbola miverina amle resaka teny ratsy teo ty resaka ty. Zay ety ambany tanàna ety de manana ny fombanay sy ny fiteninay. Mba mijereva rugby matetika de ndana makeny de henoy ny firesak'olona. Tsika zany samy malagasy fa tsy mifankahalala. Any am any am betsileo any misy mingosy anabavy zany tsy tsy mahataitra ny olona. Fa zahay kosa manana ny antsoina hoe fidelité, nenay rehefa olona tianay ety dia tianay. Zay tsy mba mahay mivadibadika amin'ny akama zany. Ary zay rehefa miady dia mifanatrika eo dia mifanao totohondry ze resy resy a rahampitso miresaka milamina. Zay le izy fa tsy hoe tsy hoe tsy mino an'Andriamanitra zay na hoe ve fahavetavetana fa toetranay aty zay tsy mivadika izany. Ka izaho Rossy nitenenina hoe andao andeha ho any dia hanaratsy an'i Filoha Rajoelina dia lasa namany fadin-drazanay zany. Ka mba manao sakaizan'ny mpandresy e! Fady Satria ala. zao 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 nareo zao le tsy raha mahita ianao tena le mapara mihitsy ange zao no tena atao lasibatra, tena Ka persecuter-na amin'ny izay fomba ka rehetra reo rehetra. mbola Nareo ohatran'ny hoe solombavambahoaka, ianao ve tsy matahotra an'izany? Reo zany mbola mifikitra amin'ny hoe ohatran'ny hoe amin'le antoko e, fa tsy zao e, tsy ny solombavambahoaka mandeha irery zany tsy mahavita an'iny, tsy maintsy fikambanana. Tsy maintsy antoko, izany hoe misy olona midinika ao, misy an-dry Paul Pody ao miresaka lalàna, misy an-dry Christine Razanamahasoa raha vao henjakenjana ny Hovahintsika rehefa avy eo resaka Andriamatoa Paul Pody hiresaka lalàna. Henjana be izany raha lalàna, misy économiste ao, misy an'izany Patrick izany ao izay tsy tsy hoe mapara tena mapara fa ny azy manana ny vitantsika izy. Fa raha ohatra izao mandeha izany ny fifidianana ny resa-bola sy ny rehetra ao amin'ny assemblée hoe Budget national aiza ny ahaizako an'izany fa izy ao anaty antoko no miteny aminay ty mety ty vakiny azavainy ahoana ny fanaovana azy ty tsy mety ty nakaiza ny zao nakaiza ny momba ny fiainam-bahoaka nakaiza zay no nahatonga mahafantatra hoe tsisy mihitsy tao anatin'io na ariary ary momba ny culture ohatra azonao le fandehany ka raha ianao député irery mandeha eo zavatra tsy hainao tsy possible. De isaky ny mivory nefa zay de ohatran'ny hoe hanongona hanongam-panjakana, aiza nisy antoko tsy hivory tompoko ô! Mivory zahay, mivory ao amin'iny ze entina any am'ze ivorianay, fa tsy hoe rehefa mivory zay de hanongam-panjakana na hanao lundi noir, efa vendredi zao, Mardi noir. mahay moa mardi le izy? Mardi zany ny ampitson'le saika Lainga natao eto zany, e. lainga zany hoe mivory anakorontana fa zay mahafantatra kosa fa tsy afaka miala amin'iny HCC. Fa madio be le fitoriana. Raha miala amin'izy de ho tezitra ny olona. Ze olona tezitra manao ny agegeny ihany tsy anay ireny. Fa ny zavatra nomaninay ah dia teneniko eto ah, miangavy anareo teneno hoe aiza ny toerana ivorianay rehetra rehetra tsy d'accord amin'io tompoko. Toerana milamina. Milahatra izahay dia mankany amin'io toerana io dia miteny amin'ny micro miantso ny mpanao gazety eran'izao tontolo izao izay efa an-dalana miantso izay ny communauté internationale ho tonga eo dia tenenina eo hoe tsy mitombina ilay izy na mitombina ilay izy na misaotra na izay fa ny olona aleo hiasa ny olona aleo hivavaka ny olona aleo hivarotra ary hatramin'ny androandroany jereo tsara fa milamina Antananarivo Lainga izany le hoe misy olona manao an'izao sy izao. Ry zareo no manao izao. Henoy ny vavan'ireo amin'ny radio manodidina rehetra eo fa ohatran'ny hoe tany miady. Fanaratsiana zany no zany za nge olona efa nandeha exil e. Ny fanaratsiana Tsy efa firy rehetra rehetra lalovana izany e. ary za tsy nanao ratsy teto amin'ity tany ity. Tsy manana na na villa Fa zao anankiray anie tsy aho. azoko Rossy e, maninona no tonga amin'izay niveau zay le débat amin'izao fotoana izao? Satria le olona te hanala an'le olona nanampy azy. Mietaketaha nareo fa tsy mirevy anareo aho. Le izy nefa tsy possible. Tsy possible ka zay ara no nametraka anao teo. Faly anao tsara, faly anao zay nanao Sady nareo propagande. aoko mbola député ko. Za député za lanim-bahoaka ary le fanjakana fanjakana semi parlementaire. Zao manko Rossy no tiako anontaniana anao mahatonga anah nanontany an'izay. Jereo tsara fa ny zavatra tsikaritra nareo miteny hoe zahay député io nge tsy asian'le fitondram-panjakana vidiny e! Ary hitako mihitsy ny ary ny zavatra tsikaritra zany de hoe tsy hanome nareo sao de mieritreritra hoe mbola haharo anareo le hoe député na mbola eritreretanareo hoe hanome anareo an'le statut napetraky lalampandriana le député fa nanomboka teto Anamontana izy fa iny ohatrany hoe efa fantatra fa olona marary any amin'ny hopitaly Ramatoa Lanto Rakotomanga nefany mbola nitongavany avy eo anivon'ny brigade criminelle ihany hoe hanaovana Acte isolé fanadihadiana. reny. Misy tête brûlée foana Izany teto e! amin'ny firenena. Fa ianao mieritreritra hoe Ah, tsy. raha olona ao amin'ny tribonaly tsy hanao an'ireny mihitsy. Tena mino an'izany aho. Raha olona magistrat tsy hahasahy hanao an'ireny ka hibaiko hoe ndana merdeo. Akaiky 26 juin zao ve ianao namboly zavatra ohatran'izao eto Antananarivo nefa fantatrao fa ny olona député iray teto Antananarivo au moins 10 000, 15 000 olona nifidy azy. Reo tsy hiova reo fa tiany io député io na haratsianao isan'andro vao mainka izy malahelo. Raha ny atsasaky ny tian'ny lanto zany zao lasa nitombo nahita azy nipetapetahana teo iny, de mba eritrereto hoe ahoana no ataonao rehefa hiditra ao Mahamasina ianao amin'ny 26 juin. Za eto vaka ny saina, za tsy ho eto aloha. De efa miteny aho zay, tsy eo aho sao zany ndray no tadiavina hoe Rossy ndray io. Tsy ho eto aho. Za efa misy manasa tournée any andafy amin'ny 26, tsy ho eto aho zany. Fa le tsy fanomezana hasina le député io de efa nanomboka efa ela. Le namako reseko lahatra tsy nahatoky satria misy tambatambazana. Ohatra hoe ameny fitaovana kely entina any an-tanindrazany any le député, zay de mahafaly azy. Tsy zany ange le fitondrana firenena fa io nge iarahany. Le gasy ray manontolo no asoavina fa tsy ny hoe iny ianao de mitondra zavatra kely any amin'ny circonscription anao. De tenenina amin'ny anaran'ny HVM le izy rehefa omena. Tsy zany ange le izy. Io firenena nahazo an'io fa tsy mifanjakana e. Ka za malahelo an'le député namako a, tena vory zareo. Le nitambatambazana namena ny tisy ty a, de nifitahana nanaraka azy tany de io tsipahany amin'ny ambavavony io. Fa reo rehetrarehetra reo tompoko raha hiverina any an-tanindrazany hamboly foyer. Tsy fanakorontanana no miteny an'izany. Fa io haratsianao isan'andro iny marary anie ny fony amin'ny assemblée, io nge mihaino radio e. De ny manan-kavana io, manan-janaka io, manana fikambanan'ny olona avy any aminy io, député anankiray sady sécurité sociale ny aminy, no ambulance rehefa misy maty, no solontena ny avocat rehefa misy abus. De io nipetapetahana ohatran'io satria ianao convaincu fa namenao vola kely izy nentinao tany amin'ny Colbert izy io olo bandy tsisy saina io. Ndana miaraka aminy any an-tanindrazana ihany ahitanao fa ohatran'ny mpanjaka kely reo any, tian'ny olona ireo matoa lany. Za nandeha tongotra niala tao amin'ny HCC Lalatiana vita le fitsarana. Nanao fananiana mihitsy aho tsy nitondra tomobile fa nandeha tongotra aho. Fa te hafan'ny olona miala ao amin'ny HCC jusqu'à aty Mahamasina. Ao aorianako amin'io misy quatre-quatre na Emmo-Reg feno miaramila, de misy camion feno gendarme manaraka za nefa ny efa-daza izaho de sareraka, de ny attaché parlementaire-ko anankiroa Nirina sy Dadatoa Rakotobe reo manaraka ahy. De zay le izy. Raha ohatra ka tena marina fa tsy tian'ny olona maizina eto Antananarivo, angamba na nivoaka ny trano ara tsy ho vitako. Ka ho tonga tsy fanjakana no manao an'izany. Ny asan'ny fanjakana de mandamina. Ary raha misy problème, antsoinao haingana mihitsy le olona mba tsy hikambakambana ny problème. De hampandeha le firenena, de ho tsara ny fetim-pirenena, de hilamina le firenena. Zay ny atao hoe politique. Ah, c'est l'art de résoudre les problèmes sans passer par la guerre. Zay no antsoina hoe politique. Mba tsy hisian'ny ady de alaminao daholo ny olona, indrindra indrindra fa ny olona tsy mitovy hevitra aminao, tambatambazanao, resahanao, omenao toerana ny opposant, avelanao miteny izy. Fa rehefa misy foyer de tension aza, zao mirehitra ato amin'ny Air Mad, mirehitra eny Vontovorona, mirehitra ato amin'ny administrateur civil, ianao mbola mieritreritra fa ianao ihany rô la de mbola manao herisetra ianao. Ka zay re olona fa de Ya, mankasitraka anao misaotra Rossy a. anareo ary miantso fitoniana fa miteny kosa miomàna, omany ny banderole, omany ny retraretra fa haka toerana milamina tsika ary miangavy anareo autorité omeo zay, omeo toerana zay anehoana hevitra raha ilaina. Fa Nareo raha tsy zany ilaina hiantso ny olona hidina an-dalambe? Ah, tsy Sa tsy inona? voatery ho lalambe Ah, zany e. ay, ah. Ah, fa zay koa miantso ny tafika aro ny vozona hanao cordon de sécurité ohatry ny any an-dafy. Ianao ve mba mijery télé madame Lalatiana e? Hitanao tamin'le hoe je suis Charlie. Frantsay izay tsy nankasitraka an'le hetraketraka dia milahatra hatreo la Bastille ka hatreo Nation. Rehefa tapitra iny dia mody. Tsy mitovy amin'izany 2009 izany. Tamin'ny 2009 izany anie miaramila tsisy nanao ny andraikiny e. De nisy olona nigafigafy, de nisy fanjakana fa nga zany inona no itovizana reto solombavambahoaka, le solombavambahoaka mihitsy miteny hoe alao zay solombavanareo aloha no miteny hatramin'izay faran'izay zakanay tsy namorimory olona, zay anie tsy namory olona zany e, tsy mbola nitaritarika olona hatramin'ny andro androany aloha fa miandry ny valiny io zay, zay mino aho fa hanaraka ny lalàna fotsiny ny HCC, indrindra fa Jean, za mpianatry Ramose Jean Eric, nahafinaritra ato amin'ny HCC satria ankizy tanora kely daholo no napetraky le. le solombavambahoaka hiaro azy, ankizy vao erotrerony ary mpianany Mpianany daholo daholo reny. ah. Natao fananina reo mpianatra, le nampianarinao fotsiny ramose alefa. Zay koa mpianany. Za sady za tian'ny ramose mihitsy, za isany tena amaranako azy angamba hoe mémoire-ko maîtrise koa zanaky Radily fe niaraka nanao tamiko de zanaky Andremiseza, olona enjana be daholo. Za mafy ady indrindra tao amin'ny groupe-nay, de ny thème tam'izany hoe les exclus sociaux, zany hoe ny olona mahantra, ny Marginalisé, homosexuel, ah. ny marginalisé, ny mafiady, ny mpitsindroka ordure. Za zany taty aoriana lasa député miaro an'ireo ao anatin'ny élément-ko tsara mihitsy. Ka de zay fa de Misaotra indrindra, Rossy, mirary soa. ah, Ary mba miteny aminareo député zany fa zay indray ny resaka mandeha tany amin'ny fivorivoriana tany hoe isava basy indray, ka tsy haiko izy manana basy amin'ilay isany aloha, fa za aloha tsy manana. Ya, mankasitraka andreo sy ary nitondra an'izay resaka izay maha solombavambahoaka azy a.